Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Biby tsy fantatra anarana. Tantara nosoratan'i Isaac Safir sy i Toky Gérard. Mpilalao ny tantara, Fety Raobelina, Faly ary Liva, niaraka tamin'i. Sofaniry ary Fiffi. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Biby tsy fantatra anarana. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro faha-efatra. Tody aty amin'ny farany ary zareo ah! Manao mahery ao e! Ndraso fa mbola mijery azy ah! Mbola mitempo tsara ny fony. Mety tsy mafy loatra angamba ilay dona nahazo azy teo na tsy nidona tamin'ny zavatra hafa izy. Mahery ah! Mahery e! Tena tsy mahatsiaro tena ity. Tena sarotra tato izany lery. Tsy mba lavaka nanahary kosa angamba ity e. Jereo fa misy tohatra mivoaka mankany ambony. Mipetraka amin'ry rindrina ry. Somary tsentsin'ny ranomandry fotsiny ery ambony dia azo tazana hatrany ivelany. Dia inona indray ary ity amin'ny rindrina ity e? Toa varavarana. Varavarana vy misy logo. Logo an'ny vondrona sovietika anie ny izy izany e! Izany hoe ilay sarina antsy fijinjana vary sy maritoa. Aza hitako ka. Manao an'izao e! Tsy mahatsiaro tena lesy Ramahery e! Misy tohatra vy azo iakarana sy idinana kay ato ry zareo a! Somary ahitsinareo kely fotsiny ilay ranomandry manodidina ny lavaka dia hitanareo ilay tohatra dia afaka midina aty nareo! Dia tena hoe hidina ao mihitsy ve ry zareo a? Aa amiko raha tsy adala ako! Maninona fotsiny nefa raha entina miala tao Mahery e? Misy varavarana vy koa ato. Tsy mahaliana anareo ve ny hijery ny ato anaty lavaka ato e? Ça fait partie de l'aventure koa ange e! Andao tokoa ry izy roa vavy hidina ao a! Aa dia ahoana raha sanatria tavela koa ka? Andraso tokoa e andramako sokafana ilay varavarana a! Toa misy karazana boribory mety hahodina toy ny familiana tsinona eo amin'ny varavarana io. Mafy be izy izany. Hidina ve nareo sa tsia e? Sady mila fanampiana koa ange hanokatra an'ity varavarana ity e! Fa sokafana atao inona koa nefa e? Hum. Misana kely aloha nareo roa vavy aloha hanitsanako an'ireto glace manodidina ny lavaka ireto e. Ary mitandrema ihany koa nefa sao hitombo iray eo indray ny latsaka any amin'ny lavaka any an! Ao aloha e! Zay! Oay! Ary misy tohatra vy tokoa io! Andao hidina re izy roa vavy fa inona ary ity e? Aa! Mandehana nareo raha hidina ka! Za tsy mahay hidina ao zany! Andao re hidina dia rehefa afa-po miverina miakatra e! Tsy mba mahaliana anareo mihitsy ve inona ny ao ambany ao e? Aa! Za aloha tsy liana e! Andao ary hidina e! Rehefa mahatsiaro tena Mahery dia mivoaka izany tsika a! Andray kosa akia dia avelan-dry irery eto aho izany? K'efa hoe andao dia maraharaha anay k'inona ary tiako? Hitako ndao kia! Aa! Ndeha any nareo raha hidina ka! Aleo andrasako eto ihany. Viva 98.8. Manaiky sy Christina, ngah Karina tsy midina? Hiandry antsika ao ambony ao hono izy ko. Oay e! Tena tsy lavaka nanahary tokoa ilay izy an! Ohatry ny hoe fidirana mankany amina toerana miafina ireny. Ampio tokoa ange lesy ary manaiky hanokatra an'ito varavarana ito a! Miara manodina an'io vy boribory miendrika volant ana fiara io tsika mitsamina dia amin'izay misokatra io. Christina kosa mijery an'i Mahery eo. Ao ary e! Isa, roa, telo. Io fa niodina le izy. Tohizo foana. Kely angamba io sisa. Zay! Zay! Misokatra ihany le izy marina. Efa nahatsiaro tena koa Mahery ry zareo a! Kay! Nosika. Aza mikofokofoka be fa avy nianjera ange ianao teo e! A? Nianjera taiza? Ary varavarana inona koa io sokafan'lisany io? Couloir no tato ambadika tato e! Dia misy varavarana hafa somary misokasoka ry aloha ry. Dia hoe hiditra any koa ve tsika? Afaka miandry ahy eto nareo raha ohatra ka matahotra na misalasala e! Fa ho aiza anefa lisany e? Eo aloha miherena e! Ay! Sady ohatran'ny mavesatra be koa izany lohako izany. Dia aiza koa izany izao no marary an'lah? Ah! Dia. Dia safosafon-dry e! Inona koa ary ity mingetsangetsana be ty ka? Mba eo moa e! E ao ary e! E eto amin'ny kiboko eto. Ka ahoana? Andao raha jerena izay ao anatiny ao e! Tsilovy tsara fotsiny e! Io ve ilay varavarana? Sokafako a! Sokafy ary e! Ah, tena hevitra malalaka be kay ianao toa. Ah, tsy lovy tsara ange fa ohatran'ny nahita interrupteur ange teo amin'ny rindrina teo e. Dia hoe mbola mandaitra ve? Andraso aloha andramana e. Eny tokoa fa mipipika avy eo ny rihatra ny jiro. Herinaratra avy aiza izany no mampandeha an'io? Oh, aiza ny zavatra ato anatiny ato? Marina mafy raha tsy laboratoire ity nidirantsika ity ry misaina a! Laboratoire sovietika, ohatran'ilay niasan'i Dadabe Ratsimbazafy. Misy logo ohatran'ilay tao amin'ny varavarana mantsy ry amin'ny rindrina ry. Ah, dia mety hoe anisan'ireo labo niasan'i Dadabe izany ity? Raha tsy izany ve amin'lah ni-insiste ny hijery ny ato anatiny aho e! Sady manodidina eto mihitsy ange le latitude 67 e, sy le longitude 98. Tena mba marina ve izany ry misaina? Eny hoa! Fa misy inona aloha e a? Jeren'lah ange itsy zavatra mivolongana etsy amin'ny vohon-trano itsy e! Oay! Eny tokoa! Andraso hoe atonony eny e! Ndao e! O ry misaina! Toa sary vongana miendrika olombelona vita amin'ny gilasy ange izy izany e! Ahoana moa izany ny hampitombina an'izao? Sady tsara firafitra be ange ilay izy izany no tena ohatran'ny hoe olombelona mihitsy e! Satria tena olombelona ireo fa nivaingana. Ahoana tsara hoe ry misaina a? Fa inona aloha no mahatonga an'lah milaza an'izany e? Ka tsy io irery anie ny sary vongana ranomandry miendrika olombelona ato fa misy hafa retsy e! Ah, retsy aiza e? Ah, oay! Tena eny tokoa marina. Misy mbola eo am-pikirakiraina solosaina ara ny sasany. Sasany indray eo am-pandraisana naoty sy ny sisa. Ty izao eo am-pandinihana an'ity taratasy kely ity, nivoaka avy tao amin'ilay milina kely ity izany io. Imprimante thermique. Izay io zavatra jerena io. Journal d'alerte automatique raha ny marimarina kokoa. Fa taiza anefa aloha no nahalalan'lah an'izany e? Tao amin'ilay carnet fanoratan'i dadabe, ilay fandraisany naoty sy rapport ny fikarohana nataony. Io ambony latabatra io koa aza jereo fa misy carnet de notes hafa. Andraso hoe vakiko sao mba misy zavatra mahaliana ao anatiny. Tena sora-tanan'i Dadabe daholo ireto. Naoty noraisin'ny faraparany ireto raha ny fahazahoako azy. Fa inona no hitan'lah ao ry misaina a? Inona no hitan'lah ao? Mba vaovao kely hoe lesy ireny vaingambaingana ranomandry eo amin'ny endrik'ireo sarivongana ireo. Indrindra ity akaikin'ny imprimante thermique ity. Misy zavatra mampanahy ahy mantsy. Aty ve? Hum, ataovy moramora. Zay fa vita. Io ary le efa nampoiziko. Tena i Dadabe ty. Viva Radio nanolotra ho anao teo Biby tsy fantatra anarana. Tantara nosoratan'i Isaac Safira sy i Toky Gérard. Novelomin'i Fety Raobelina. Faly. Aviva. Niaraka tamin'i. Sofaniry ary Fiffi. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika Pax Ranoarivony. Biby tsy fantatra anarana. Tantara notontosain'i Maningotra. Renesinao rahampitso ny tohiny.